dia mbola mikavaliana trano sy ny arabana ny sampany fampalamba vao eto amin'ny TV Plus Madagascar antsika izay manaraka sy tapaka ny vavao ho any antokantrano any sy anasana antsika ihany koa hanaraka hatramin'ny farany izao vaovao izao amin'ny herinandro ity dia ny tenako sisy zora-pajaona ny miaraka aminao miarabanao ny zakadrimahery sy miarabantsika rehetra ihany koa miaraka amin'ny fampalalamba vao amin'izao alina izao mahakasika ny lafiny politika ihany no mbontsika izao vaovao izao bomba vita tanana iray no nipoaka teo Analakely manoloana ny Institut Français de Madagascar ny tolakandro teo tokony tamin'ny telo ora teo ambany fiara tsy mataodalana ny mpiasa iray ao amin'ny masivon'ny France no nipoaka ity bomba vita tanana ity raha ny fitantarany ireo nanatry maso tsy nisy na zavatra simba na naratra raha ny fitantaran'izy ireo hatrany ny feon'ny fipoahana mafy dia mafy no nanaitra ny manodidina izay niantso ny mpitandro ny filaminana avy hatrany efa eny amin'ireo manam-pahaizana manokana momba ny bomba avy amin'ny miaramila moa ity potika ity bomba ity anatanterahana fanadiadiana amin'izao iabrahamrazafy sy joel ranjatoarovelo no mitatitra ny antsipri tokony tamin'ny telo ora latsaka folo tolakandro teo no nitranga ny fipoahana raha ny fitantarany ireo nanatry maso tsy nisy nahatsikaritra na inona na inona hafahafa ihany koa izy ireo mialohan'ny fipoahana napetraka tao ambanin'ny fiara tsy mataho-dalana any maso ivo frantsay ilay bomba vitantanana sekondra vitsy mialohan'ny fipoahana no naharetoy ny tselatra ireo olona nipetraka manodidina ilay fiara ary poto izay dia nirefitra to ireny varatra ny latsaka ireny ilay bomba raha ny fitantarany ireo nanatry maso bomba artisanala fotsiny ilay mipoaka tao amin'ny anina tao tamin'ny firy zay zavatra izay nohatra tamin'ny telo latsaka folo maraina za tamin'ny atoandro tolakandro dia inona ny zavatra nitranga ny zavatra andreo mariky inareo hoe hafahafa ve talohan'zay tsisy zavatra nitranga fa olona rehefa mipoaka ilay izy vao samy taitra daholo tsisy olona nanodidina an'ilay izy teo amin'ny anina teo vao amin'ny anina kelakelaky ilay tômôbila fotsiny dia iza ny nakanazy teo dia iza ny nampandrepotany miaramila dia polisy be dabe manapahefany ireny mahay momban'ny ihany tsy fantatray mazava hoe iza ny olona nametsaka fa le zavatra efa na eo amin'ny feompoaka be zay vao nafantatra hoe ino ny zany sady taitsa zavatra ny fono arina sasia le izy dia ohatra ny batery fa tsy haiko ohatra ny tselatra fotsiny dia mipoaka be fa ohatra ny zavatra mipitika ohatra ny kapsila rehefa avy nipoaka ilay bomba dia mbola niodikodina toy ny tandrimy tao ambanin'ilay fiara ny masoivo frantsay raha ny fitantarany ireo nanatry maso hatrany tsy nisy na ny naratra na ihany koa ny zavatra simba noho ny fipoahana ilay bomba vitantanana ity fotoana vitsy taorian'ny fipoahana ihany koa dia tonga teny an-toerana ny mpitandro ny filaminana efa inampelatana ny manam-pahaizana manokana avy amin'ny tafika ihany koa ny potika ireo bomba vitantanana anatanterahana fanadiadiana amin'izao fotoana izao fa tokony ho ampiarina ao ny didim-panjakana momba ny groupe tico izay mamela ny fahafahan'izy ireo miverina miodina indray hoy maître radison solo mpisolo vavany orinasa tico ny fiandrasana ny fanapaha-kevitra avy amin'ny fanjakana no mbola tsy mampiodina ny orinasa tico hoy tojo ravalomanana nolazaina nefa fa tsy maintsy ho tafatsangana ny orinasa tico mpiasa telo arivo no nambaran'ny zanaky ny filoha teo aloha io fa very asa noho ny faravany ny tico tamin'ny taona sivy sy roa arivo nambaran'izy ireo fa miandry ny didim-pitsarana indray amin'izao ny orinasa manoloana ireo fanagazana atao amin'ny foto-drafitrasa ny aona tamin'ny mpanao gazety androany ireo mpitantana ny orinasa tico notarihan'ny tojo ravalomanana sy mpisolo vava azy ireo ny mpitambolana orinasa niaraka tamin'ny tale jeneraly ny makro fanadidiny tiamondra indrindray vao misarany joel ranjato arivelo ny didim-pitsarana nivoaka ny volana novambra sivy amby roa arivony nanome alalana indray ny orinasa tico anoh ny asa niaraka nolazay maître radison solo mpisolo vava io orinasa ny folo teo aloha mariky ravalomanana io raha nolazainy dia efatra nydidi nivoaka tamin'izay fotoana izay ary tokony afaka ampiarina nandidy a ny fanomezana ny usine de top sy ny mana ny groupe tico ho an'ny pilatanany tompony nandidy ihany koa ny tsy fidiran'ny olo-kafa akoatrany tompony andraikitra na ny mpiasa ao anatin'ny orinasa ary nanome alalana feno ho an'ny mpiasa sy ny tompony andraikitry ny groupe tico anohy ny asa ary ny farany zay tena mavesa-danja dia nandidy ihany koa ididy io a ny anaovana ny fampitahana ny toebola zay misy a eo amin'ny groupe tico a sy eo amin'ny fanjakana io le lazaina hoe compte affaire sarobidy ho didim-pitsarana io satria
rano taterahany didipitsarahany io a everinay fa tsy tonga amin'izao a toejavamisy zao ndraharaha inona ny toejavamisy amin'izao fotoana zao toejavamisy amin'izao fotoana zao a dia miezaka ny fanjakana anao ilay exécution forcé anao ny lavanty hitaky zay heveriny fa trosa hitaky zay heveriny fa vola tokony hoe fainin'ny groupe dico amin'ny fanjakana tenenantsika zao a miandro didipitsarana anankiray ny rotota ny groupe dico a sy ny fanjakana didipitsarana zay mangataka ny amahana ny amoahana ny orinasa dicoa any ajirabe ny amahana tiako tenenina amin'izay a hosokoafana ny vavady a ahafahana miditra ao anatin'ny groupe dico mba anaovana ny fanagiazana io didipitsarana io mivoaka tamin'ny volana novambra ary no amafisy ny cour d'appel teto Antananarivo ihany nikasika ilay nylazaiko anareo teo ary indrindraindrindra ho a nikasika ilay compte affaire manana trosa amin'ny tikoa ny fanjakana ny tiko koa manana trosa amin'ny fanjakana ataovy aloha zay fampitahana fosy zay a ahafahana zany mamea manefa zay trosa tokony atao ka ho za hoe zava-dehibe zay didy zay nitaterahana io didy io indrisy anefa fa nisy fanohanana ny fanohanana tiako tenenina dia taratasy navoaka avy any amin'ny fanjakana tany a tany ministera tany a milaza hoe tsy azo taterahana aloha io didy io Itojy Ravalomanana nandritra ny fandraisam-pitenenany dia nilaza fa niakatra foana ny vidim-piainana tao anatin'ny telo taona. Isan'ny antony indray nahatonga izany ihany koa izy ny faharavan'ny orinasa dico izay nolazainy fa tsy maintsy hiverina hiodina. Miankina amin'ny fanjakana nefa raha nolazainy no ahafahany miodina indray. Io aho dia mijoro eto anatrehanareo fa tsy maintsy ho tafatsangana indray ny orinasa dico ary hiverina eo amin'ny toerana izay mamendrika azy. Ka hanoy ny fanasoavana ny mpiarabelona aminy izay vahoaka malagasy izy ireo. Ny talia jeneraly Magro ihany koa dia nanazava nandritra ny feona tampanao gazety io maraina io fa potika avokoa ireo Magro misy araiky ambin'ny folona ny erana nosy izay nampiasa olona 2027 nolazay moa fa isan'ny varotra vary tamin'ny vidiny mora io fitoerana io talohany namay azy. No taterin'ireo avy amin'ny tiko ireo fa tsy nihoatra ny 100% ny tombanitra nalaina tamin'ny vokatra izay novokariny. Tao anatin'izany raha nolazain'izy ireo ny lafarinina ny menaka ary ny vary. Miandry ny fanapa-kevitra avy amin'ny fanjakana moa ireo avy amin'ny orinasa dico ireo ho iatrany tatra izay nataony nandritra ny valandresaka tamin'ny mpanao gazety teny amin'ny fohiben'ny dico. Fa amin'izay lafiny politika izay iatrany tsy tokony hitsabaka amin'ilay hetsika nataony Ankoho Ravalomanana teny Ambohijatovo ireo avy amin'ny sadaika raha nynambara ny filohan'ny tetezy mita Andrajoelina. Manana ny fiandrianam-pirenena i Madagasikara ho iatrany Andry Rajoelina indrindra fa hetsika izay tsy nahazoana alalana nisy teny Ambohijatovo ny sabotsy lasa teo. Asan'ny mpitandro ny filaminana no manaparitaka ireo olona tonga noho izay tsy fahazoana alalana izay. No marihiny filohan'ny tetezamita fa tsy tokony eny an-dalambe intsony no anaovana fitakiana satria efa fiara-mitantana no misy amin'izao fotoana izao. Tatitra izay mirindra ny amin'ny olona ny sarin'ny Ivra Sata. Tokony ananivon'ny parlementa sy ny filan-kevitry ny ministra sy ny filan-kevitry ny governementa no mifampidinika sy mifandresy lahatra fa tsy midina an-dalambe raha nambaran'ny filohan'ny tetezamita Andry Rajoelina. Fiara-mitantana ho azao no ataontsika efa ao an-trano no tokony andeha ny adihevitra fa tsy eny an-dalambe intsony. Efa tsy zany tsony zao ny dedavin'ny olom-pirenena sy ny vahoaka efa leo sitofoka an'izany fanakorotanany zany satria zay ny teneniko hoe fotoanany fanorenany zao fotoanany fananganany fotoanany fiaramiasa ary fotoana ihany koa ny tsinjovantsika no avyny olona rehetra ka tsy ekena tsony ny fanakorotanana na fieritreretana anakorotana ny fiainan'ny olom-pirenena. Tsy noterena ireo olona rehetra niditra tao anatin'izao rafitra tetezamita izao ho iatrany Andry Rajoelina raha namaly ny filazany Ankoho Ravalomanana fa hiala ao anatin'ireo andrim-panjakana izy ireo. Tsy nisy olona noterena hiditra sy anasonia ny tondrozotra dia tsy misy olona hoterena koa na hivoaka na tehijanona fa dia miankina amin'ny fahatsiarovantena ny tsirairay avy hoe inona ny tokony andraikitra hoentiny ny mpanao politika nanasoniany tondrozotra amin'izao toetra raha misy eto amin'ny firenena izao. Manoloana ny fahatongavan'ireo solotenany sadaiky teny Ambohijatovo dia nilaza ihany koa ny filohan'ny tetezamita
fa manana ny fiandrianam-pireneny Madagasikara ka tsy tokony hitsabaka amin'ny zavatranga teny Ambohijatovo izy ireo. Ny fahitako anazy raha ohatra ka misy ny fihetsiketsehana tsy nazahoan-dalàna zany a na lalana dia ataoko a fa aferan'ny samy malagasy zany ny mpitandro filaminana sy ireo zay tsy nahazo an-dalana. Fa ny ankoatr'izay kosa raha ohatra ka mikitotra amin'izany ny sadaika dia ataoko fa manitsakitsaka ihany a manitsy ny souveraineté ny malagasy. Ny laza ny filohan'ny tetezamita fa nanao ny asa ny mpitandro ny filaminana ny sabotsy lasa teo raha nanaparitika ireo mpomba ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana. Araka izany dia hovahin'ny ontina rialy amin'ny zoma ho avy izao anatin'ny fandarana l'invité du zoma i Rasolofo Ndrasolo Zafimaleofo na irantsika mahafantatra amin'ny anarany hoe dama izay mpanakanto no sady nianatra sosiôlôjia no vahiny ao anatin'izany fandarana izany mazava ho azy fa dia hifantoka bebe koa eo amin'ny resaka fiarahamonina ary ny fandarana ary azontsika atao ihany koa ny mandefa ny fanontaniana amin'ny alalan'ny invité du zoma @gmail.com mamelohan'io zoma io raha toa ka misy ny fanontaniana manitiky ianao ho amin'ny ovahin'ny ontina rialy sy amin'ny zoma ao anatsy ny fandarana l'invité du zoma izay fa mbola ijany eo amin'izay lafiny politika izay hatrany ary isika ny eo amin'ny fitondrana tetezamita misy amin'izao fotoana izao no anisany mametraka sakana amin'ny fampiarana ny tondrozotra hoy ireo avy amin'ny ankolafy Ravalomanana. Ho an'ny avy eo anivon'ny ankolafy Ravalomanana ary dia isan'ireo endrika izay manamafy ny tsy fanajanona ny tondrozotra indray ny fampiasana hery tamin'ireo parlementaira sy ny filohan'ny kongresin'ny tetezamita nandritra ny hetsika ny tanterahan'izy ireo ny sabotsy lasa teo. No mafisin'ny maître antitra Razafimanantsoa fa manohy ireo sakana amin'ny fampiarana tondrozotra amin'izao ihany koa ny ministera ny fitsarana raha ho an'ny ankolafy Isabel Bera dia anambaran'izy ireo fa anisan'ny hetrika isehoana izay tsy fanajanona ny tondrozotra izay ny fametrahana sy ny fandrafetana ireo andrim-panjakana misy amin'izao fotoana izao fanadidiny tiny andrembololo amin'ny sarin'ny Omegara Nefitsona. Ny mpisolo vava ny filoteo aloha Marc Ravalomanana ny maître antitra Razafimanantsoa dia manamafy fa mitoyatrany ny tsy fanajana ny tondrozotra misy amin'izao fotoana izao. Amin'ny ankapobeny izany fahitany mouvance Ravalomanana na fampiarana feu de route a dia tsy mahafa-po amin'izao fotoana izao be loatra ny fandikana sy fanososena ny fampiarana ny feu de route io. Izay no mahatonga mouvance Ravalomanana amin'ny teny foana hoe BDB ny violation ary natonga ny mouvance Ravalomanana ambetraka doléance sy plainte eo anatrehan'ny tompona andraikitra ny SADC sy ny communauté internationale. Ny endrika voalohany angamba ny hitantsika farany teo zany dia ny fanitsakitsahana ny article 16 sy ny article 17 mikasika ny tokony anajanony président transition ny lehiben'ny institution sy ny tompona andraikitra rehetrarehetra ao amin'ny rafitra ny atao hoe droit de l'homme sy liberté fondamentale zay voalasa tsara ao anatin'ny tondrozotra hoe ny atao hoe liberté fondamentale de liberté d'expression liberté d'opinion ary liberté de manifestation. Ho an'ny ankilavy Ravalomanana dia nao mafisin'ny maître antitra Razafimanantsoa hatrany fa reo avy amin'ny mpanohana ny mpitarika ny firenena amin'izao fotoana izao no sakany amin'ny fampiarana ny tondrozotra. Nao mafisiny fa misy amin'ireo andiny sasatsasany amin'ny tondrozotra no miankina ministera ny fitsarana ny fampiarana azy kanefa hatramin'izao dia mbola miandry hatrany. Ny fanontaniana tokony mipetraka angambany tsy izay intsony hoe iza ny tsy mampiatra anazy satria efa irahantsika mahafantatra zany fa hoe iza daholo ny olona voakaritsika io tondrozotra io. Voalazany manokana ao dia ny filohan'ny tetezamita, voalaza ao ny lehiben'ny institution, voalaza ao ny tompona andraikitra rehetrarehetra ao anatin'ny tetezamita. Izany rehetrarehetra zany zany dia tsy manatanteraka mato misy ny fanososena amin'izao tondrozotra amin'izao fotoana izao ary masikaniko manokana eto zany ary lazainy ombienimbienya fa ny ministère en justice no anisany blocage voalohany indrindra mikasika ny fampiarana ny tondrozotra io satria izay raharaha rehetrarehetra na mikasika ny article 16 17 20 dia ny ovao amin'ny ministère en justice daholo. Eo mbola amin'izay lafiny politika izay hatrany sy nentina teo alohan'ny fitsarana androany sy ireo voaroroy tamin'ny raharaha FIGN raha toka efa nisy ny fanemorana izany ny volana martsa lasa teo.
Tunga nzuri vavulimbele teo nloni fitarana rakena ngatani rovoruruishi ni general shiravalumana na Richard Louise na nachi kiasi na hita nzavamisi na hita ni savuruvuru ni ropulmeto na fulombro arivu no anto na tunga vanteni ni fitarana anisa ni reuniati kiasi fitarana ndone kiuni colonel Andrian Zafi Remo ziro zandar sasa nvoruruishi tamni rara FIGN amnizo mawavizomo voifarana ni fitarana araki rovoruruishi tamni tirara FIGN naiti na nachi kiasi anteni tu era energia entre la larsue mi sarni omegara nevzon Fomarena deva tunga ni andri ni mandidana lapa fitsarana ni mpitandro filamina nandroany efa tonga teny antoerana ihany koa ireo fianakaviana sy pomba ireo vororoy tamin'ny rara FIGN taorin'ny fanemorana ny fitsarana ireo voankasiky ny rara FIGN izay tokony ho tanterahana andro 20 martsa lasa teo dia androany no tanterahana izany. Ireo zandary voalaza fa mety ho tomponantoka tamin'ny fikomiana teny amin'ny FIGN no niakatra voalohany teo anoloan'ny fitsarana androany io. Isan'izany ny kolonely Andrenza Frimon. Taorin'ny fangatahan'ireo voaroroy amin'ny tokony hijoroan'ny jeneraly Ravalomanana Richard Vavolombelona tamin'nyzavany seho marina teny an-toerana dia tonga nanatanteraka izany ny tenany ho an'ny androany. Noho izy nahita ny zavansio marina teny amin'ny tobin'ny FIGN teny Andrainarivo moa no anton'io fijoroana io. Io tranga niseho ny 20,000 io izay namoizana ain'olona telo sy naharatrana olona 5,000 isa. Zandary 4,000 sy olontsotra no voaroroy ho tomponantoka tamin'ny rara FIGN hatramin'izao. Famonoana olona, firaisana tsikombakomba, fitariana olona hanao ady an-trano ary famoriana olona tsy nahazoana lalana moa no hiampangana azy ireo. Amin'izy moa ho avy izao vao hifarana ny fitsarana ireo voaroroy tamin'ny rara FIGN. Fa eo amin'ny tontolon'ny fampianarana kosa indray tsy natambaolana ny fionana teo amin'ny sempamasy ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena ary ny ministeran'ny vola sy ny tetibolana izy malasa teo raha nitatry ny filohan'ny sempama. Tsy afaka manome avatsy ny 400 ny fitakin'ireo mpampianatra mivondrona amin'ny sempama ny ministeran'ny vola raha nivoatra nandritra ny fionana. Tsy manaiky io fanapaha-kevitra io nefa ny sindika ny mpampianatra eto Madagasikara ka nanapaha-kevitra ny anoy ny fitokonana. Manoloana indrindra ny fahatapahan'ny fampianarana dia nidina an-dalambe ihany koa ny mpianatra avy amin'ny lisea mpanjakana teknika sy fampianarana ankapobeny androany. Takian'izy ireo amin'izany ny fanomezan'ny fanjakana valiny ny fitakin'ny sempama ahafahan'ny fampianarana miverina amin'ny lony. Ny filohan'ny tetezamita Ezekiela nydenilaza fa tokony ho tombontsoan'ny mpianatra no tokony ataony sempama laharam-pamehana. Iantra lalarosoa omegara ny avjaona. Efa tao anatin'ny telo herinandro no niato ny fampianarana tamin'ireo sekolim-panjakana. Mbola mitohy hatrany anefa ny fitokonan'ny sendikan'ny mpampianatra eto Madagasikara hatramin'izao. Manoloana izany dia nidina an-dalambe nandidina amin'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena ireo mpianatra avy amin'ny lisea mpanjakana teknika sy fampianarana ankapobeny eto andrenivohitra androany ary nitaky ny famerenana amin'ny fampianarana faran'izay aingana. Mila mitaky izy io anay izany amin'izao a mpampianatra anay tsy mampianatra anefa izay tokony hianatra mpanala vakany anay a BTS koa nefa ny anay mandoa vola be ao ampianarana izay mba hazalalana mpampianatra izay hoe izay afaka mitaky izy io anay izay karama mpampianatra izany tokony aloha dia mianatra izay. Takian'izy ireo ihany koa ny fanemorana ny daty nantanterahana amin'ny bakalôria mba tsy hisian'ny fikorom-pahana fotsiny amin'ny fanenjehana amin'ny fandaharam-pianarana aoriany ny fitokonana. Na dia teo aza mantsy ny fionana teo amin'ny sepama sy ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena ary ny ministeran'ny vola sy ny tetibolana izy malasa teo dia tsy mbola nahitana marimaritra iraisana izany. Tsy afaka mamaly manontolo ny fitakin'ny sepama mantsy ny ministeran'ny vola. Ny tapaka atao dia resaka tsy mifankahazo e. Ny zato ny takinay a 400 no nomeny ary le nanomezana an'io a dia tamin'ny fihetsika feno avonavona fanamponitena ary fanambaninanay izany no dikany satria na ny fihetsika na ny vavana atao sahala amin'ny hoe za rehefa nanao forcine be mihitsy vao nahita an'io tapamitanako raha hita olonareo afaka vita mihoatra nomeko anao efa tsy sandratro zany ary manaraka izany dia zao raha ohatra tsy mafaly anao dia tohizo migrevy. Mbola mandany iverina indray ny fampianarana araka izany ireo mpampianatra na dia eo aza ny fitakiny ny mpianatra.
Manoloana ny fitokonany sepama dia nambarany filohan'ny teteza mitandroany fa tokony tombontsoan'ny mpianatra no ataon'ny sepama laharam-pahamehana. Tsy ao anatin'izao teteza mity izao ny tokony hitakina ny zavatra tsy azo mandritra ny fotoana atriny ely. Izao antsika ao anatin'ny mamany olana sy ny krizy politika ka tokony no avy ny taranaka faramandimba no atao fa tsy azo atao mihitsy ny manao takalonainy. Anireo mpianatra zanatsika tsy azo eritreretina fa iza no tompona andraikitra raha ohatra ka sanatra iny mbava ladininy lely tsy misy fanadinana ho atao hoe ny CPE, ny BEPC, ny baketra, ny fitiavany ray aman-dreny manatitra n'izany zanaka anao examen voalohany zany ane zavatra lazaiko anareo fa zava-dehibe ny anatitra n'izanany hoe anao andehanao CPE ka raha ohatra ka atao takalinaina kosa ny zanatsika sy ny taranatsika zany tsy azo ekeny ka dia miandry a ny famahanyny tompona andraikitra tsirairay avy ny olana zay ny tandrify anazy a fa rehefa tsy voavaha mi'tierinandro ty io a dia hitatsika io ndray ny toyan'ny zavatra sy ny fanapaha-kevitra tokony raisa. Efa tio amin'ny vaovao mahakasika ny toekarena kosa indray sika betsaka amin'ireo kontenera izay miditra ao amin'ny serana tsambon'ny Tomasina no nafoana na ihany koa tsy mifanaraka amin'ny fanambarana ny ao anatiny araka ny fitarena ny tranoben'ny varotra ao Tomasina. Itory ny tompona andraikitry ny seranana momba ny fahaverezan'ny entana ao anaty kontenera ao amin'ny serana tsambonin'ny Tomasina araka izany ny eo anivon'ny tranombeny varotra lasa kosa ny talia jeneralin'ny sipata na serana tsambo ao Tomasina fa olana eo amin'ny lafiny informatika sy ny fisin'ny osika eo amin'ny tsena iraisam-pirenena no mety anatonga izany fahaverezan'ny entana izany. Fanadidiana Abrahamarazafy amin'ny Joel Ranjatorovelo. Itorin'ny tompona andraikitry ny seranana momba ny fahaverezan'ny entana ao anatin'ny kontenera ao amin'ny serana tsambon'ny Tomasina ny tranombeny varotra. Raha ny fitantaran'izy ireo ny 19 aprily lasa teo dia kontenera roa izay tokony ho nisy kapa ny foana tsy nisy na inona na inona akory tao anatiny rehefa nosokafana. Vaoaingana ihany koa dia kontenera voalaza fa misy tara fanamboaran-dalana misa valo no tsy nahitana afa-tsy vato sy fasika tao anatiny rehefa nosokafana. Roa taona lasa ihany koa izay dia kontenera na siramamy miisa 50 no tsy nahitana na gony ray aza tao anatiny rehefa nosokafana. Nilaza ary ny talia jeneralin'ny sipatina ny serana tsambo maleo tena ao Tomasina fa olana eo amin'ny lafiny informatika sy ny fisian'ny osika eo amin'ny tsena iraisam-pirenena no mety hahatonga izany fahaverezana entana izany. Tamin'ny kontenera voalohany aloha izany erreur na système informatika tany amin'ny maherisika izany no nahatonga an'ilay izy zany hoe conteneur efa vidy any ilay izy no navoaka dia no nita jerena tsisy zavatra tao anatiny tao. Ny ankoatran'izay koa nisy tranga farany koa tao zany nikasika an'ilay hoe conteneur telo na efatra izy zany no nivoaka tany ivelany izy ny jerena dia zavatra fasipasika sy vatovato no hita tao anatin'ilay conteneur hono. De voaporofo fa tsy taty amintsika koa no nampisy an'izay fa fatany ivelany any hoe tranga matetika mpiseho le izy io ary tsy aminaporo maporo no mampisy an'le izy fa le resaka am'le fifanarana am'le commerce international mihitsy no tsy alana ataoko hoe escroquerie hoe. Na izany aza hoy izy ireo dia nanome ny orinasa tsy miakina ny fibatana, ny fiambenana ary ny fanomezana ireo entana amin'ny tompon'ny kontenera ary anjaran'ny fahatseranana no manao ny fisavana. Misy ihany koa izy ny audite na fanadiadiana iraisam-pirenena atao isan-taona amin'ny serana tsambon'ny Tomasina ary nanamafy ny talia jeneralin'ny sipata fa azo itokisana tsara ny serana tsambo ao an-toerana. Fa ny tokona manoloana ny ozinina ao Tomasina ny mpiasa ny tetikasa ambatovy azafady teo aloha sasany nandritra ny herinandro vitsivitsy izay. Ny fanomezana vahana bebe kokoa ny fampidirana hiasa ny ireo mponina ao Tomasina no anton'ny fitokonana raha ny fanazavan'ny mpitantana ny tetikasa ambatovy. Etsika izay niteraka fa nielingelenana ny fiodinany iozinina io ary tsy nahafahany ireo mpiasa ny vezivezy malalaka. Nisy ary vokatr'izay ny fananganana komity ivondronan'ireo mpanao fihetsiketsehana ny faritra atsinanana ary ny tetikasa ambatovy entina anaramaso ny fampidirana mpiasa ao amin'n'ity tetikasa ambatovy ity manomboka izao. Abraham Razafy sy Joel Ranjatorovelo. Mpiasan'ny tetika sambatovy teo aloha anjatony eo no nanao fihetsiketsehina manoloana ny ozinina ao Tomasina nandritra ny herinandro vitsy izay raha nitatitra ny mpitantana ny tetikasa. Mpiasa teo aloha izay nitonona ho zanak'i Tomasina araka ny sorabavety no velarin'izy ireo raha nitatratrany.
Ny fanomezana vahana ny fampidirana ireo mpiasa avy any amin'ny faritra Toamasina no tena notakiny ireo mpanao vitsiketsehina. Misy mantso izy ireo ny asa izay mbola vitan'ireo mponao an-toerana kanefa dia omena olona hafa ivelan'ny faritra toy ny fitondrana fiara sy ny fiambenana. Nisy ary ny komite natsangana ivondronany ny tetika Sambatovy, ny faritra Tsinanana ary ireo mpiasa mpitokona ijerena akaiky ny fampidirana ireo mpiasa. Herinandro vitsivitsy lasilasa izay dia nisy fihetsiketsehana isan-karazany, nisy fanakanana tamin'ny usine Nambatovy teto Toamasina. Ny fitakian'ireo olona moa izany dia mazava ho azy mikasika ny fampidirana mpiasa avy eto an-toerana. Ny vahaolana ankehitriny ary isaorana be dia be ny ao amin'ny faritra Atsinanana dia ny fametrahana amin'ny toerany ilay atao hoe comité de suivi de recrutement. Io comité io izany dia anamafy bebe kokoa ny fanomezana ny tombon-dany angamba raha izay ny azoko ilazana azy ny fampidirana mpiasa avy eto Toamasina amin'ny mpiasa izay ho raisiny eto Ambatovy. Itsankilan'ny lehibe ny faritra Tsinanana dia nanambara fa efa nisy ny fifanarana nosiniavina tamin'ny taona 2020 momba ny fanomezana vana ny fampidirana miasa ireo mponina ao an-toerana. Tsy nisy anefa ny fampiarana izany hatramin'izao ka izao nyroso amin'ny fananganana komity mpanaramaso izao. Tsy mbola ampy anefa ny fototra hiasany ity komity ity hoy izy ireo ka mila mafisina. Tokony misy mipetraka mazava ny texte de base. Iny izao ny texte de référence ananany ity komite ity mba hahafahana narahana mantsaka ny sy andavany izay mifanaraka amin'ny lalàna velona eto amin'ny tanitry ny fianjakana ary mifanaraka ihany koa amin'ny rafitra mifehin'ny entreprise tsy miankina eo anatrehan'ny lalàna velona sy ny hoe fanajany ny entreprise tsy miankina ihany koa ny zavatra takiana ao anatin'ny cahier de charge na ao anatin'ny fiarahana mana miara-mientina ao anatin'ny mpiaramonina sy ny zareo tompon'ny orinasa zany. Efa tafiditra anatin'ny dingana fiaingana sy ny fametrahana ny raharaha rehetra ny tetikasa Ambatovy amin'izao ary ivoaka tsy hoe ilaintsony ny vokatra kobalta sy nikela voalohany raha ny fanazavana ny tompony andraikitry ny serasera ao amin'ny tetikasa Ambatovy. Ny 700 amin'ny nikel ary ny 700 ny kobalta vokatra iran-tany no vokarin'i Madagasikara izay amidy eo amin'ny tsena iraisam-pirenena. Faraka ny fananarantsika azy mifantana nandritra ny tontolo andron'ny sabotsy dia io sabotsy 28 volana aprily io no nanokanana tamin'ny fomba ofisialy ny trano fiasana sady fohibe vaovao ny TV Plus Madagasikara izay nomena ny anarana Villa Amphi nandapafinaritra ety Ivanja Ambohitso. Vola madidio ny orinasa ihany no nahafahana nanangana ny fotodrafitrasa araka ny lahatenin'ny filoha le jeneraly ny TV Plus Madagasikara Nicolas Rabemananjara. Atao anatin'ny heritaona ihany koa no faharetan'ny fanamboarana ity trano ity. Novoazina araka ny taotrano ankio moa ireo sehatra rehetra na ny plateau fanolorana fandarana rehetra eto amin'ny TV Plus Madagasikara. Ny filoha le jeneraly ny TV Plus izay nanambara fa mbola betsaka ireo fandarana vaovao ho atolotra ho an'ny mpakafy. Nanatrika ity fitokanana ity ny filoha ny Tetezamita Andry Rajoelina, ny Premier Ministra Omer Berizik ary ny filohan'ny Kongresin'ny Tetezamita Mamy Rakotoarivelo sy ireo mpiara-miombonantoka amin'ny TV Plus Madagasikara. Ary ao ary ny famitinana izay eo amin'ny sarin'ny ekipan'ny TV Plus. Ny angavy amin'ny trano famokarana iray antsoina hoe vidéo pilote izay niforona tamin'ny taona 2017 ny TV Plus Madagasikara araka ny nambaran'ny tale jeneraliny no ny finiavana nisy teo amin'ny mpiara-miasa teo amin'ny trano famokarana ity dia tafatsangana ny fahitalavitra TV Plus ny taona 2017. 20 taona lasa tokoa izay ny andohan'izao tantarany TV Plus Madagasikara izao tany amin'ny taona 2017 raha ny orina ny maison de production nantsoina hoe vidéo pilote teo be masoandro itosy tao amin'ny tranony Ranabavy Lisy Ramarjaona ny andohany izao tantara izao. Ny taona 1978 dia nandraikitra ny couverture médiatique ny fampelezan-kevitra ny candidat dideratseraka ny vidéo pilote production dia nantsoi ny amiraly dideratseraka iaraiasa aminy aho mandra-pialany teto ny 5 Jolay 2020.
Nandivy totsalotra manoloana ny toedrara politika teto amin'ny firenena nanomboka tamin'ny taona 1977 TV Plus Madagascar ary efa saikaina kato ny fitondrana teo aloha mihitsy azy tamin'ny taona 2020. Vao tamin'ny farany taona 2020 ihany koa no nahazo taratasy fampitandremana avy amin'ny fitondrana ankehitriny ny TV Plus Madagascar. Tonga ny crise 2001-2002 nahery vaika ny fanenjehana satria dia no heverina ho televiziona mpanohitra izahay tamin'izany fotoana izany. Tamin'ireny fotoana ireny anefa no vao maika nampiroborobo ny TV Plus Madagasikara. Andriamatoa filohan'ny kongresy tadidinao ve ny crise 2002 saika nakato ny fitondrana ravalomanana ny TV Plus Madagasikara ny volana jolay 2002 ianao niaro an'ity orinasa ity fony ianao ministry ny serasera tamin'izany fotoana izany ary nangataka taminy mba hanomezana fepotoana ampy ahafahan'ny TV Plus manara-dalàna eo anivon'ny antota taratasy. Andriamatoa ministry ny serasera, sy zoviana intsony indrindra mampinamana mpanao gazety, ny fiarahantsika natao anatin'ny asa na ivelan'ny asa, sarasarahan'ny firena politika tsy mitovy sika indraindray, indrindra hatramina ministra anao, fa tsy mahasakana ny siny fifandraisana sy ny fifakanakalozana eo amintsika izany. Noho ny fiovan'ny fomba fitantanana teto amin'ny orinasa ihany koa ny taona 2020 dia nivokatra sy niakatra trano ny TV Plus Madagascar ary tonga hatramin'ny fananganana tranogoavana tahaka izao. Tsy nisy findramam-bola tamin'ny banky na famatsiam-bola avy amin'ny mpanao politika ary tsy nisy resaka andramena na volamena no navita izao fototra fitrasa izao hoy ny talen jeneraly ny TV Plus Madagasikara Nicolas Rabe Mananjara. Tsy mba nazahoana findramam-bola tamin'ny banky ny fanarenana izao fototra fitrasa izao na dia efa nanao ezaka rehetra amin'ny fangatahana azahoana izany. Tokony jerena akaiky io olana io satria tsy ny tsy fatoko isan'ny banky ny mpandraraha malagasy no isan'ny sakana amin'ny famoronana asa eto indrindra fa ny madinika sy ny salasalana. Ezaka manokany mpiara-miasa sy ny mpitantana eto amin'ny TV Plus Madagasikara noho izany no nafana nanangana izao fototrafitrasa izao. Tsy nisy antso vonjy tany ivelany, tsy nisy fanampiana avy any ivelany ihany koa na avy amin'ny mpanao politika na iray aza. Vola madio ihany koa no nampiasaina fa tsy famotsim-bola. Na aferana andramena bois de rose na volamena satria mandeha ny resaka fa findrandrahana volamena no ivezivezeko any Mananjary ihany. Nambarany filohan'ny tetezamita Andry Rajoelina fa hainao manjery voasokajy eo amin'ny sehatra matihanina ny TV Plus no ny kalitao ny fandarana vokariny hatramin'izay 300 taona nisin'izay. Anisan'ny lohalaharana eo amin'ny sehatry ny aina manjery ny TV Plus. Fankahirizana manokana no omeko anareo mba ahavitanareo ny adidy amanaraikitrareo amin'ny asa fanabeazana ny mpiaigny, amin'ny asa fampalalam-baovao izay adidy voalohan'ny hainao manjery, ary koa ny fanomezana fialamboly ny rehetra. Fanohitra lehibe ho an'ny fampandrosoana ny fananan'ny firenena sehatra hainao manjery matianina. Ary raha vao miresaka tsika hoe hainao manjery dia miresaka asa fanovan-gazety. Raha vao miresaka tsika asa fanovan-gazety dia miresaka fahalalahana. Ny fahaizana mifehy izany fahalalahana izany no ahitana taratra ny mamatianina na tsia ny hainao manjery. Ny ministry ny serasera ihany koa dia niaiky fa efa manana ny toerana eo amin'ny hainao manjery eto Madagasikara ity TV Plus Madagasikara ity. Raha hita masotsika izao zay antony isiny lanonana ankehitriny dia milaza manabaribary ny fahombiazana eo amin'ny fitantanana, fahombiazana amin'ny fitantanana orinasa, fahombiazana ihany koa amin'ny fitantanana ny asa
c'est la CONI TV Plus, Tarian Namana, c'est les bienni. Isana na marika ity andro lehibe tamin'ny sabotsy teo ny ankio ny nazon'ny flot tale general ny TV Plus Madagascar ny marboninahitra chevalier de l'ordre national amin'ny anaran'ny flot antetezamita mato andrinirina rajoel sy araka ny fahefana nomeny anay izahay rajason ary laurent ministre serasera dia manonitra anao andriamato nicolas rabe mananjara eo amin'ny laharan'ny chevalier de l'ordre national. Zanoe raha teo amin'ny asa izay vitan'ny filoutale general ny TV Plus Madagascar Nicolas Rabe Mananjara Abrahama dia efa tafiditra ao anatin'ny hoe mendrika hanolorana izay marimboninahitra izay ny tenany efa nampatsiahivo ny mota ao anatin'ny kabary izay nataony teo fa anisan'ireo hoe efa kameramana na mpakasary ny tenany tany no fotoanany aingany tamin'ny taona 5/6/7 ary izao tonga nanangana ny TV Plus Madagascar ety amin'ny vila Ivanja izao taorian'ny fitokanana ny trano vaovao dia notsidin'ireo vahiny ny efitrano sy ny departementa rehetra teto amin'ny TV Plus toy izao ny fitsidihan'ny filohan'ny tetezamita ny departementa ny famokarany toy ny tao amin'ny plateau ny fandarana bon journaux ny plateau ny fanolorana ny vaovao izay no izana manara-penitra tahaka izao ary ny fanolorany iontina reialy ny fandarana l'invité du zoma. Ato aloha ny invité du zoma. L'invité du zoma aloha ny idirantsika eto amin'ity toerana ity no nantanterahana ontina reialy ny fandarana l'invité du zoma fifaliana ho an'ireo asaina tokoanjaka rehefa tonga ny zoma miakatra eo amin'ny stage io misy kosa nefa ireo miorohoro satria ontina reialy dia tena ao anatin'izay hoe tsy misaoma angamba raha azo ambara satria dia mivantambatana izy rehefa miteny. Nefa nitsidihan'ny filohan'ny tetezamita moa mikasika an'izay ontina reialy izay a tsitsika ihany koa ny any tokantrano no ampianarina mikasika azy tsony a fa misimihitsy miororo za koa aloha mijery ny teohatra ny hoe miditra anaty arena tenaka ny toerana mihitsy moa izany a i Omer Berizik prime ministra sy Mamy Rakotoarivelo filohan'ny kongresin'ny tetezamita. Ny tapany ariva kosa indray dia fampisehoana ny rana tamin'ireo mpanakanto malagasy Mikas Devis ary nitarika izay ny nanoizana ny fitoam-pitokanana fotoana ny rana manokana tamin'ny mpankafy ny TV Plus Madagascar sy ny fianakavian'ny mpiasa. Sara Salamani Mani Ge Misota Mamange Oh Natinga Vanetora Tsisamarbe Zemta Dem Sara Zemta Dem Falyanga Zemta Dem Sua Zemta Dem Fjavanga isana namarika ny andro sabotsy teo ihany koa ny fanamariana ny fahatelo ambin'ny folo taona ny jorony TV Plus Madagascar nisy ihany koa ny fanapahan'ny filotale jeneraly Nicolas Rabe Mananjara ny mofomamy misy ny trano vaovao ny TV Plus ety Ivanja Ambohitso. Fa raha iverenantsika kosary ny tantara tao anatin'izay heritaona izay dia nandritra ity ny heritaona iny moa no nananganana ny trano fibe fiasana vaovao ny TV Plus ety Ivanja Ambohitsonjaka.
Maratuzani Zuni, Dimorupul Mazak, and Fulsuariv, Nunamechan, and Ifut, Nifut of Chas, Izainelovan, Niftopovan, and Iran, Nifluta, Le General, Nicola, Arabi, Mananzars, and Piazza, Rietatum TV, please, Madagascar, Foot of Chas, Samanara Pentamun, Natsangan, Arnapesan, and Technicia of Lint, Ba Ananan, Inchia, Miavagasi Art. Ny volana desambra ny taona lasa no vita tanteraka ny ambandriana ary efa nanomboka nandray ny mpiasa ny sampana famokarana. Ny volana febroary kosa no vita tanteraka ny ambondriana ka nifindrany TV Plus Madagascar ery manontolo tety Ivanjy. Ny volana taorin' izay izany hoe ny 28 aprily ny sabotsy lasa teo no androna ny marina fijoroany TV Plus Madagascar sy nanatanterahana ny famokanana ny fitoerana tamin'ny fomba ofisialy. Warantsika iray manontolo ny horonantsary makasika ny fananganana fotodrafitrasan'ny fohibetoerany TV Plus Madagascar ity aorian'ny fotoany ny fampalalana vaovao amin'ny teny malagasy izao alina izao. Mangetsa mafiny fahoriana tsiresinay ety ambany. Eo amin'ny vaovao sosialy kosa indray ary dia fokontany misa telopolo eto andrenivohitra no nahazo vola mitentina folo tapitrisa ariary avy amin'ny fitondrana tetezamita. Vola moa izay entina anatsarana sy anamboarana ireo fototrafitrasa ary anadiovana ihany koa ireo fokontany ho iatrany filohan'ny tetezamita nisy ireo fokontany efa nahazo izay famatsiambola izay amin'izao fotoana izao raha nambaran'ny PDS ny komina Antananarivo renivohitra Edgar Razafindrava tokony avaka amin'ireo komina hafa ny eto andrenivohitra Amaha renivohitry Madagasikara azy hoe ny filohan'ny tetezamita Andry Rajoel fanadidiny mirindra ny bololo amin'ny Ivarasata. Raha nisy ny fotoana ny sedranina ny Antananarivo renivohitra olana teo amin'ny fandraofana fako dia nambaran'ny PDS ny Antananarivo Edgar Razafindrava fa efa ampiakana ny fako eto andrenivohitra ireo fiarabe ampiasain'ny komina amin'izao fotoana izao. Fa zava-dehibe amin'ny tananantsika ny fanomezana fiarabe indrindrindra moa eo amin'ny fandaminana ny fako ampy. Atreto aloha dia ampitsihana raha ny fandaminana momba ny fako n'Antananarivo no jerena. Nahazo fiarabe misa efatra izay mbola iampiro hafa ihany koa ny komina Antananarivo renivohitra androany. Fiarabe izay zarainy isaky ny boribory tany hoentina nadiovana ny tanàna. Na fiara inona dia manarosarotra foana aloha izany miditra any an-dralanitra e. Ny dikan'izay a le lalana mitsofokena mihitsy no tsy ny motera akory no manahirana fa ny eo amin'ny lafiny hoe raha resantsika teknika izany dia suspension a. Le fiara sy ny le pneu mihitsy no mety tsy dia haritra ela be firy izany fa eo amin'ny roa volana eo raha be indrindra na avy ny orana na tsy avy ny orana noho n'la lalana miditra any an-dalanitra zany. Raha totaly dia mahatratra 500 nisan'ireo fiarabe mpakafako eto Antananarivo renivohitra amin'izao fotoana izao. Vola mitentina 300 tapitrisa ariary ihany koa no nomen'ny fanjakana tetezamita ireo fokontany eto andrenivohitra. Miisa 30 ireo azo famatsiambola folo tapitrisa ariary avy. Vola izay entina natsarana sy anamboarana ireo fotodrafitrasa ary nadiovana ireo fokontany ho iatrany filohan'ny tetezamita. Raha nambaran'ny PDS ny komina Antananarivo renivohitra Edgar Razafindrava dia efa nisy ireo fokontany no efa nahazo izay famatsiambola izay. Mahalala fa ny fokontanitsika rehetra dia betsaka ny favoazana tsy maintsy atrehana isan'andro eo no hoe tsy fahampiana amin'ny pompondrano eo no hoe fanasan-damba misy tsy vita izay tokony ho arenina eo ihany koa ny lalakely sy ny sisa ka raha mahafeno andreo fotodrafitrasa isan-karazan'ireo dia jeren'ny tanàna miaraka amin'ilay fokontany dia ataony asa. Dia ny fanadidiny ankeo reto plase tokovavy nentinainana mararana tanteraka izao fampalalam-baovao izao ary isaoranay ianao niaraka taminay hatramin'ny farany mamey fotoana antsika rehetra ary ho amin'ny eram-pitsondray mandra-piona toko veloma toko.